Ahoana ty ny lakile no entin'lah mandehandeha any ny lakile sasasasany fa maninona no entin'lah ny lakile birao e? Tena azafady tonton. Hitanao, le izy an no entiko satria efa raha raha sanatria misy dossier very indray ao na taratasy tsy hita dia tsy maintsy hoe za indray no hahazo loza amin'ilay izy. Hay kosa ialahy fa mahamahana sady zany nefa mbola tsisy manenjika an'lah akory dia efa maha an'lah. Tsy hitako hoe inona no mahafaly anazy amin'ny fahavoazantsika ohatr'izao. Zay mihitsy zany le tena tsy tena tsy tatiko. Ok Eh, ok zay, ok zay, ok zay hoa, ok zay. Ok zay Tady, Randriana. tady! Ah ok zay. Azo atao an'izao moa za Lily a. Zao an. Rehefa nataoko ny fandinihana dia aleo tanterahana ihany ilay zavatra notenenin'i Mama Rahary tao anatin'ilay taratasy ho an'i Tsanty iny. Tahaky ny hiterakna hiteraka olana be ho an'izay mitazona anazy iny boky iny. Zao ko. Inona ilay tanterahana? Ilay hoe alevina miaraka aminazy iny ko. Tsy tiako mihitsy ilay ataonareo an! Tsy azoko. Inona indray no mampatonga anao miteny an'izany? An? Dia tsy misy n'inona miarahaba akory ve Tinah fa tonga dia aviavy be avy any fa tsy azoko inona no tena mampiaviavy anao? Fa tonga tsy miarahaba namany. Tezitra. Tezitra ny dikan'izay. F'inona mba nampatezitra an'i Tinah e? Fa nisy inona indray? Fa ny ataonareo anjanako ato? Bonjour Maître Zola. Salama tompoko. Salama. Tsy izany fa misy olona tadavinay aty aminao. Iza ilay olona raha tsy madiso? Mademoiselle Lily. Ataoko angamba fa aty aminao izy an. Tsy, tsy, tsy ato aminà izany olona izany. Araka ny fahafantaranay azy dia tena ato aminao izy. Sady mifanerasera matetika nareo. Manana mandat de perquisition ve azafady? Aza miseho mahay lalàna loatra Monsieur Zola a. Samy mahay ny asantsika tsika. Avocat anie ny tenako e. Fantatro izany ka. Zao ary an. Ao izy sa tsy ao e? Afaka misava nareo, avelako. Dia raha tsy mahita anazy dia ahoana? Andao foana aloha savaina Monsieur Maître Mandroso ary Zola. nareo. Zola. Za ihany ity ry mama a! Misaotra betsaka anaka fa tsy nanary ahy ianao. Hay i mama koa reniko anie ianao e! Malahelo aho raha misy zavatra manjo anao. Fa. Fa ahoana? Zoela, ry zanako. Ok aloha ry mama, ok izay. Ok izay hoa. Afaka ny zanako Zoela. Ok izay moa e. Rahery a! Lazao le ze tian'lah lazaina de rehefa tapitra ze lazain'lah de lasa ialahy mandeha miverina any amze varavarana nidiran'lah teo. Tsy elah ty no mandidy izay zavatra tiako atao a! Azon'lah zany e! Mba ampiasao le ty le saina, mba eritrereto kely, aiza moa lah io zao hein? Aiza ialahy zao? Tsisy irarahiako an'izany, mbola averiko amin'lah, tsy elah no mandidy anahako. Hein? Ka mitady ala zany? Ye! Hein? Petraho ianao tsara i Haja. Za koa efa miandry an'lah e! Mitady ala zany? Efa miandry an'lah! Petraho anareo tsara fa inona ary ity? Ka tena mitady ala zany? Petraho anareo tsara. Petraho tsara fa inona Mitady ala zany? Hein? Ye! Mitady ala zany? Fona hery! Mitady ala? Hein? Petraho! Mitady. Zay ny an'lah! Avia! Taty Raveloma! Io! Tinah! Karakaro ny an'lah ataovy bosabosa! Tinah! Salama tompoko. Mahory se. Salama ramose. Ao ve hihaja? Tsy ao ramose Haja ka. Raha ny fantatro mety mety ho avy ihany izy angamba fa tsy fantatro aloha ny androany ohatra mbola tsy tonga teo mihitsy aloha izy hatramin'izao. Ay. Mandroso e. Ie. Misaotra. Ndao. Monsieur Ratrema. Bonjour. Mandroso ianao. Fa ho avy eo nga dadanao? Izy aloha tsy maintsy ho avy eo e! Fa tsy haiko hoe amin'ny firy. Tsy nilazalaza ora taminao ve izy? Dada ve ahagaga? Tsisy mahafantatra ny programany izay. Afaka miakatra any ambony ianao raha ohatra ka hitsidika kely an'i mama. Fa sao dia manelingelina azy amin'ny fahatoriana ka taitra indray izy? Aa ka, efa taitra ary izy teo za nidina teo fa za koa manko mbola hikarakara kely ato ambany. Eny ary e. Tina! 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 Tina hoa! Tina hoa! Ahoana re nanaovana an'ity e? Tina! Tena fo le zanak'olona. Tina! Zay. Tina! Jereo aho e! Tina! Ao, ao aloha miaraka teto aloha. Avia aloha, avia aloha. Avia aloha mipetraka aloha eto. Mitsangana aloha anao. Hiaja. Avia aloha, avia. Aza mbola miteny betsaka moa aloha fa avia moa aloha e. Avia mipetraka eto aloha. Eto aloha. Ao. Aiza, aiza, aiza. Andraso, andraso aloha. Eto anao. Eto. Eto. Mangalà mihitsy aloha seza aloha eto mipetraka amin'izay mandeha aloha. Eo aloha. Hiaja. Zay. Fa nisy inona teto? Fa nisy inona hoa teto? Zay vao tadidiko. Hery! Aiza i Hery? Aiza hoa Hery? Hery ah! Tinah, Tinah, Tinah. Hiaja. Tinah hoa. Inona ny Tsisy ataontsika? heriheriny izany intsony eo. Dia inona izany ny ataontsika? Ataontsika ahoana? Za aloha tsy hody any e, fantatro loatra Hery. Inona ny ataontsika Hiaja? Olako za, olanao zany fa tsy olako ka. Fa olako ahoana? Aa Hiaja, ianao no nahatonga an'izany fa olako ahoana? Zay ataonao ka, zay ataonao. Aa, miara-mitady vahaolana fa tsisy an'izany Hiaja. Tsy hody ihany aho, matahotra an'i Hery aho. Aa, miara-mitady vahaolana hoa. Ka nanahoana ilay izy tao dokotera? Ah, milamina tsara ka. Ah, tsisy atahorana na ny reniny na ny zaza ao an-kibony ka. Samy salama tsara daholo. Dokotera, iza ange no anontaniako anao fa aza anaovanao resaka vazivazy aho e! Eny e, efa izay voalazako anao izay. Dia arahabaina aloha nareo nomen'Andriamanitry ny fary e! Iza izao ny rain'io zaza io? Ataonao inona ny rain'io e? Fanontaniana apetrako aminao dia fanontaniana koa ny avalinao aminà. An? F'iza ho'a ny dadan'io zaza io? Ataonao inona hoa? Miray a! Dia amin'izao taonanao izao ve ianao dia bevohoka? Vehivavy lehibe tena tsy tsy mahay miaina mihitsy ianao. Fa maninona anao ny taonako? Mahatsiravina ahy na miresaka aminao ary. Ohatra e! Tena tsy manaiky an'izao kosa aloha ry Mireille e! Tena gafin'ny hiady mihitsy anie tsika sy ianao e! Fa tena mitombina ve aloha araka ny eritreritrao hoe i Haja no naniraka nampanala an'ilay zaza e? Sao dia kosa mba afaka noho ilay fianjerako teo e? Aa! Tena ratsy loha mihitsy ilay Haja iny e! Tsy mino an'izany mihitsy aho hoe ny fianjeranao iny no nahafaka an'io zaza io fa noararaotiny nesorina ilay izy. Maka aloha e. Raha izany no izy tokony ilay dokotera ange izany no hadihadiantsika tsara e. Hum. Tsy mino an'izany mihitsy na hoe dokotera. Tena le dokotera iny miray tsikombakomba aminy iny raha ny tena izy. Ka na hametraka fanontaniana 1100 amin'iny dokotera iny nareo tsy tsy hilaza ny marina izany mihitsy iny e. Amin'ny maha dokotera azy kosa tokony hilaza ny marina izy e! Zoako anie ny mahalala ny momba ahy sy ny aretina nahazo ahy e! Humm. Aza be eritreritra ianao ry Miray a! Makà aloha ianao aina tsara. Alao ianao ho sitrana tsara mihitsy vao mandika izay ataontsika. Ka tena tsy mitombina ange ny saiko Ratrema e! Tsy mitombina ahoana Mireille a! Ekeko mihitsy izany, kanefa na izany aza anie ianao anie mba manana an'i Joël a! Fa izaho tena vadiko boribory anie e! Iny zaza tao an-kibonao iny a, izay zanak'i Nathan mba tena mba nantenaiko dia fiandefy indrisy e! Tena tsy mahalala ininona intsony mihitsy. Tsisy antenaiko intsony e! Tsisy. Ode! Ode! Fa nga lasa za ndray zao mifalala-pomba? Bonjour. To dia miditra fotsiny tsisy ininona sady miditra no manao ody. Tsy mandondona tsy manino izany amin'izay zao mifalala-pomba any aminareo? Izany koa fety ataon-dry matezitra ndry. Sa hiverina Sa ary dia faly endana mihitsy miverina any aloha. Hiverina ary dia re manao ody ody. Ode! Ode! Ahoana ny anao izay? Bonjour aloha ndry. Hum, manahoana? Afaka mandroso ve fa tady ho avy liona dia mangatsiaka be. Mbola tsy avy io fa mbola manerikerika. Ao moa kia, ao moa kia fa inona ary ity a? Ahoana ity Zola? Ahoana? Salama ry se. Inona ny anareo? Inona hoa ny anareo? Aza mifandrebireby lesy fa tsy. Ok aloha e! Hitady an'i Lily lesy zay e! Fa iza moa laza anareo fa aty aminà ny trano Lily? Dia maninona aty daholo nareo mitady anazy? Ka taty no nahitanay anazy farany, zay mampatonga anay mankaty. Aty izy sa tsy ato e? Fa nareo zany nandefa ireny polisy ireny nankaty? Satria hitanareo taty Lily? Ha? Aza ampidirina amin'izany le resaka ry Zola. Ato fotsiny ve izy sa tsy ato e? Sady nareo ihany anie no nanafatra taxi tamiko e! Zany mihitsy ka! Zay mahatonga Tsy ato Lily a, satria tsy ato ny tranony. Mazava angamba zay. Ary mahazo mandeha nareo. Ho ataoko amin'ny teny frantsay zany? Ha? Lefaso. Olona olona hafa zany hitanareo zany. Dia ndao amizay miala tsiny aho miangavy aho. Mahazo mandeha nareo. Ndao ary e! Zay ihany no nendrasako taminao. Sady zay koa anie tsy hifamaly amin'ny se ny andehananay aty e! Ndao andeha ry Tsanta. Elah lesy. Andao andeha fa tsy. Mireille, mino aho fa mety handalo eto le Haja iny rehefa avy eo. Ok aloha Ratrema, aza mbola mila vaniny aminy ianao e. Ka andrasana rahoviana e? Izy mihitsy anie izao no tena fotodiako aty amin'izao diako izao e. Ok aloha fa tsy mahamenatra ny Haja ange hoa ny any am-poizina ahy e. Avelo ary aho aloha andeha e. Nefa eny e, mino aho fa ny mety hampihetsika fihetseham-poko ihany koa ny fankahitana eto. Mety mihitsy izany Ratrema, aleo aloha ianao mandeha, nefa na izany ary mba tsiditsidiho ihany aho fa manome hery ahy ange ny fahitako anao miara-ory amiko ohatr'izao e. Fa amiko aloha ry Miray dia tsy izany mihitsy e! Mety hahapitroatra ny hatezerako mihitsy ny fanda ny fandalovako aty aoriana ary mety hampipoaka ny ady mangatsiaka mahatsiravina eo aminay sisa. Ok aloha Ratrema a! Ok aloha hilamina, avelao aloha ho sitrana tsara ary andana amin'izay ianao mandeha. Eny e! Fantatro mihitsy izany. Aleo aloha andeha fa mangatsiatsiahy ianao. Zera, teo foana ve ry izay ela be zay? Mba mikarakara tarehy sy vatana ato fotsiny Za zao vao avy namangy an'i mama ndry tao ambony tao fa mirary fahasalamana ho anah fa maimaika aho io. Misaotra betsaka ary e. Veloma ndry. Veloma. Sao dia aterina ramose Ratrema? Aa, efa hitako ny lalana be ho ataovy ny asan'se a. Ay, ndao reo lalako ihany koa fa na rano mantsy. Androsoa. Eo, eo mipetraha. Mba ok moa izay ny avonavon-dry hatezeran-dry aminà ry Princia a! Zavatra mba ataon-dry aminay mianakavy an! Mandetika anay foana ny ataon-dry fa tsy mba tsy mba manampy anay ndry! Dia inona moa izany no tokony hafaly anà amin-dry? Asa ny akia ny ataoko e! Ary tsapako fa tena mangatsiaka tsy haiko e, tsy ohatry ny taloha intsony mihitsy ny fifandraisantsika. Dia noho ny nataon'iza anefa? Noho za? Haiko fa ndry aho mihatsiny anah foana. Nefa tadidio an, na tany violon ry dadanareo sy sy i Marc an. Iza no nikarakara anazy tany, iza no nanome sakafo anazy tany? Tsy za. Ary mbola tsisy dossier niakatra tribunal mihitsy. Zany midika hoe mijery mbola mijery sy mitsinjo anareo za fa ny problème anareo a tsy anareo manavaka ny hoe Mialy a sy inspecteur Mialy. Mialy a! Mba tsapan-dry mba tsapan-dry ve fa tena tsisy famonjena nomen-dry anay mihitsy tamin'io asan-dry io? Ok akia zay ry Princia. Fa mialà ndry anah raha misy hadisoako nandrasako amin-dry. Raha zany no tantarain-dry anay dia efa manety indray tsika sy ndry. Dia amin'ny fomba ahoana anefa e? Avereno akia ny fifandraisantsika taloha. Marary anie ny avonavon-dry sy ny hatezeran-dry e. Marina e. Za ve moa oviana tsy nandefitra an-dry? Mamela anay ndry. Mamela an-dry aho miala. Merci. Hay tonga dada. Ah, ahoana zanako? Nanao tokoa izay mamanao atao. Fa tsy dia naninona izy, izy ary efa miresaka be. Izany e. Dia efa azo jerevana? Ie, efa azo jerevana ka. Efa tsy dia maina kosa ny fahitako azy izao ka. Fa izao zanako a, mahazo mandeha ianao efa tonga dada. Hum, za ry dada tsy hiala eto ka. Fa ahoana aty? Tsy reraka? Zarako ary dada tonga ako. Fa ahoana indray ary? Ka efa hoe fahasambarako aho dia eo anilanareo sy mama, tsika telo miaraka mihitsy. Neny e! Tsara aloha izany e! Tsara mihitsy izany eritreritrao izany. Faly be aho rehefa tsapan'i Dada izany. Mhm. Dia mba tiako koa raha ohatr'izany koa fahatsapan'i Mama anazy. Eny e! Izay koa aloha no tokony ho izy fa miankina aminy izany fa enga anie mba hitovy ny fahatsapanay mivady e! Fa izao ry Dada a! Oui zanako. Tsisy fantatro izay mahakasika ny fanafody tokony omena mama dia tsy nameko izy a. Omeko izy rehefa avy eo e! Za mandamina an'izany fa za miasa saina amin'izany. Ka tokony izao ange izy no omena raha ny fahalalako anazy e! Hum. Fa teneniko anao fa aza mivaky loha amin'izany Zoelah a! Omeko rehefa avy eo. Aa ka atoroy anah ny fatram-panafody tokony omena anazy amin'ny manaraka fa dada lava tongotra be. Andeha hanaraka an-drenin'lah koa angaha lah? Hum? Fa nataonao inona tato indray ny reniko? Tsy nataoko ininona lesy izy ah! Za raha nampirafesiny tamin'ny fahavaloko ko. Hum. Hiaza ve? Hay, hay fantatr'ialahy zany dia nafelina anah. Zao resy Marc a. Za tsy handroaka ny zanako ato an-trano zany mihitsy. Tadidio izay. Ny hafa raha lesy tsy manan-janaka. Efa tsy hita izay hanaovana azy. Fa mainka fa ialahy zanako ato an-trano ve dia horoahako? Tsy manao an'izany aho. Zao anefa no teneniko anao an. Andeha koa aho. Satria noroahanao tato ny reniko. Dia tsy miverina eto intsony aho raha tsy tafaverina eto koa izy. Marc a! Fa ndeha ho aiza ialahy? Hum? Tsy ao anao izay tany alehako. Zay ve ny valinteny ataon'lah anao? Raha azoko natao lesy e! Azon'lah nanitsy ny renin'lah. Fa tsy mety amiko ireo fa tsy maintsy tsika sy elah miara-manao an'izany. Fantatr'elah tsara ny toetra ratsiny. Tsara ho anao aloha ny nanaovany anao e. Fa izao no teneniko anao a. Ianao mila manitsy tena aloha. Tsisy idiran'ny maman mihitsy ny fikorontana ato amin'ny tokantranontsika izao. Fa avy aminao ianao io daholo. Ny fahininao tany, ny lasanao tany, izay no mampikorontana ny fiainana rehetra izao. Tsy mety lesy zany Marc a! Tsy mety zany. Tsika sy ialahy raha no tokony hiara hiaraka hanitsy anazy amin'ny toetra ratsiny. Hum? Mandiniha tena aloha ianao e. Zao no lazaiko an'lah a! Raha azoko natao ny tsy niaraka tamin'i Haja sy Miray, Naka an'iny boky iny dia nataoko izany. Saingy efa tsy afaka iverenana intsony an. Eny e, efa tsy azoko iverenana intsony moa izany, efa zavatra efa lasa izany. Ndeha aho. Fa ho aiza ho aiza? Tsy raharahanao aho izay tany alehako. Tsy azoko tenenina mihitsy ialahy zany. Ho za handeha. Tsy miverina eo aho raha tsy tafaverina eo ny reniko. Marc a! Marc! Allô? Manao tompoko? Oui. Ehe, iza indrindra ity? Hum? Olona an'iza? Ay, ehe. Aha, aza miasa saina amin'izany fa azo ifanarahana lamina tsara izany e. An? Eny hoa. Fa mitenena miadana aloha anao fa aza mikorapaka be e. Aha. Ok, fa azo alamina hoa zany, azo ifandaminana tsara zany. Fa ianao zao aiza? Ah, ianao zao aiza hoa ianao miantso anah io zao aiza? Ah, any am birao? Any am biraoko? Ok. Ah, andraso fa ho avy ary aho e. Ho avy aho, ho avy aho fa aza mihetsika eo anao fa vonjeko any. Aha. Afaka 15 minitra dia tonga ka. Zay. Ok. Ihaja, fa maninona no esorinao zanako? Mireille a. Tena tsy mety izay ny fandehany. Tsisy azonao atao fa dia izay ny fanavotana anao. Fa tsy maintsy ahoana e? Hita Mireille, vokatry ilay nianjera dia nanao an'ilay mandeha rà be iny an. Tsisy soin dokotera fa tsy maintsy hoe avototra ilay zaza. Ihaja, tsory amiko izay marina e! Diso fantatro loatra ianao sy ny lohanao. Fantatro fa tsy nankasitrahanao mihitsy ny fisian'ny zaza iny tato an-kiboko. Izay marina lazaina ahy. Miray a! Tena tsy manana zavatra ho resahana be dia be aminao aho e! Fa izao aloha an! Maika be aho izao, tsy maintsy andeha ho any ho any amin'ny birao aho. Dia rehefa miverina avy any aho, iny e, mbola vita eo. Izay fa tsy maintsy andeha aho, lasa aho. Misy olona ato an-trano ato ry Mialy a! Chut! Moramora aloha ndry, ary ndry tsy mihetsika tsy eo akaikiko eo. Teto mihitsy ilay olona. Io ilay zavatra nianjera teo. Dia izay sahady ve dia tafavoaka? Tena mety efa tafavoaka any ivelany any ilay olona teo. Dia mety iza anefa izy teo? Tena le fatina Lily no tato an-trano tato. Possible be zany eritreritry ndry zany. Tena maty aho angamba raha tsy teo ndry ry Mialy a! Matoa izy sahy niditra tato an-trano mety maromaro zareo. Mila mitandrina aloha ndry e! Za koa hanao izay azoko atao hitadiavana sy hisamborana azy. Fantatro tsara ry Mialy fa tena tsy hilamina mihitsy ny fiainako raha mbola mandehandeha any iny tsy vanona iny a! Ndao izao ny atao e! Maninona raha asiana fandrian-tsanta? Ohatry ny ahoana? Dada! Fa andeha ho aiza sahady ianao? Jiolahy! Tena tsy maintsy mandeha mankany am-piasana fa misy zavatra maika be, fantatrao ihany aza ny dada e! Fa maninona kosa ry dada fa tsy vao eo ve ianao no tonga e? Hita ny zanako efa fantatrao fa tsy izany anie manao ny programme-ko efa niasa dia efa misy olona miandry anah maika be any amin'ny birao any dia tsy maintsy mandeha any ahako. Dia rehefa mirava izany ianao dia mamonjy aty an! Aty ny mody. Tena tsy afaka nampanantena anao aho zanako a! Miankina amin'ny zava-misy be dia be any am-piasana izany. Azonao? Oay. Fa saika adinoko teo. Ireny efa noteneniko anao ireny daholo an, ny fatram-panafodin'ny mamanao. Ny fotoana ihinanany azy. Dia aza ataoko toto fa araho araka ireny fotsiny fa tsy maninona. Ie, efa teneniko izy hoe nandalo teo ianao. Sady ianao koa nge no tedavina e. Aa, efa mifankahita izay sisa ka. Dia efa niresaka tao ange za e. Hay ve? Ie. Taitra izy izany ao? Taitra izy ka. Ah, aleo hamonjy ahy zany ka! Tsy tiako avela reraka koa mantsy Ay, e! zay mihitsy e! Ndana, ndana, ndana fa za koa lasa e! Andraso, sao misy miantso al. Ay, ay tsy tsika kay. Fa ialahy ve mieritreritra l'ty hoe tsy ao zany Lily? Ohatran'ny afen'ny Zola lesy iny fa tena tsy mino an'izany aho. Ka na tena zay marina anie e! Nga moa tsika tonga de hoe afaky ny tonga de hanao botolo be ohatr'izany? Tsy mety zany a! De ahoana ry lesy zany ny atao le? Ahoana ny eritreritr'i se amin'izany? Andao lesy ho any amin'ny polisy e! Sady tsy fantatra ange raha efa voasambotra any Lily e! Manampy be antsika lesy zany e! An! Tsy mety hoa zany eritreritr'i se zany. Nga Princia hanaiky an'izany? Tssy! Ka na manaiky na tsy manaiky Princia lesy mety zany a! Rehefa mety de alao atao. Princia ange ela ihany vehivavy tsy. Humm! Za tsy te hahita fifamaliana aminareo indray. Aleo mifampiera ihany ka. Tena marina e! Eny e! Rehefa zay zany ko. Fa iny boky iny lesy tena sûr fa any amin'i Lily iny e. Tena tena mino an'izany mihitsiny aho. Izy no taraiky farany taoko. Fa na izany ary anefa, tsika tena mila manana tetika tena maty paika mihitsy a. Ohatry ny efa tena grave be le raharaha amin'izao. Sao no se? Tena marina izany ka. Fa soa ihany ialahy fa eo mba mieritreritra an'izany fa tsy vitanay irery lesy izany e. Zay mihitsy, mila planifier-tsika miaraka izay. Fa tsy ialahy marina ve tsy Tsy ialahy no tadiavina io sa tsy fantatr'ialahy? Ah. Tsia. Nao aza mampime eo. Ndao tsika andeha hiditra aloha fa tsy. Mba kopao ihany lesy e. Ndao hiditra any an-trano aloha fa tsy. Mba efa milamina tsara ve nefa ny fifandraisanareo sy Tsanta? Tss, nga hita akia ny hoe milamina. Milamina tsara izany fifandraisanareo, ny fifandraisanareo. Hay ve e! Zay nefa nilamina foana e! Fa ny ray aman-dreninay nanakana anay tsy hiaraka ihany no nahatonga an'ireny. Dia izao izany efa tsisy manakana intsony? I Monsieur Ihaja izao sisa no tsy fantatro a, fa Radada dia efa nivoaka tamin'ny vava mihitsy hoe tsy maninona izy. Tsara kosa izany rehefa nanaiky izy ko. Tadidiko mihitsy mantsy fa izy mihitsy no nanakana anareo tamin'ireny fotoana ireny. Efa tonga nareo. Bonjour Tsanta. Inspecteur. Fa nga. Aa, tsy amin'ny maha inspecteur anah aloha ny ahatongavako eto e. Tsy maha inspecteur anao fa ny maha inspecteur anao aho manaraka anao saloranao eny foana io satroboninahitra maha inspecteur anao io na mandeha aty ianao na mankaiza na mankaiza na mankaiza. Amanà aman'i Princia anah ny ahatongavako eto androany. Sa ahoana Princia? Marina mihitsy izany. Ary ahoana marina ny dianareo tany? Tsy nampidiriny Zola tao an-trano izay. Lazainy fa tsy ao Lily dia izay sy Bolo navelany teo. Tsy nampidiriny tao. Tsy haiko mihitsy izany e. Tsy haiko hoe aiza Lily na ahoana na ahoana. Na afenina ao na tsy ao fa izay tsy nampidiriny. Laonay sy Bolo nandeko. Mitovy tamin'ny zavatra nolazainy taminay tamin'izay tany ihany izany. Hay! Ianareo efa Fetsy tany? be ireo. Efa tany izahay. Fetsy be zava-doza. Za nefa mieritreritra hoe mba efa nisy vaovao an'i Lily tany aminareo ko. Ty ny ranonao. Ao aloha miarana kely dia ty sotroina. Andraso aloha. Merci. Tena misaotra anao aloha Zoela. Tena tsy nanary ahy mihitsy ianao. Fa raha hihaja angamba no nantenaina, dia asa izay nanjo ahy tena. Hum. Aza misaotra anah zany ry mama a. Za anie zanakao e. Adidiko izany mikarakara anao izany, indrindra indrindra moa fa amin'izao zavatra mitranga aminao izao. Izay ange mahatonga ahy hisaotra anao e. Raha ny zava-misy, tokony hankahala tanteraka ianao. Tsy nikarakara anao aho, tsy niraharaha anao aho, tsy nitaiza anao akory aho. Nefa tsy navalinao ahy izany nony tonga ny fotoana hoe teo amin'ny fotoana naha irery ahy fa nasehonao hoe tena manam-pitiavana ianao. Tena misaotra Zuela. Miangavy anao àry mama. Aza mampitamberina an'izany zavatra izany intsony ianao. Misy ny lasa tsy mba fanadino ry Zuela ary tadidio fa ny ny ho avy rehetra rehetra dia mifaningotra tamin'ny lasa. Ka ianao anie malala efa tsy nisy zavatra tsy nataoko ambanin-javatra mihitsy ny fahitako anao sy dada. Izay mahatonga anà miteny foana hoe hafa mihitsy raha mba mitambatra nareo. Aza mbola miantehitra amin'izany aloha ianao ry Zuela a! Mbola tsy tsy azo eritreretina izany raha izao toe-java-misy izao. Fa nahoana kosa e? Efa hoe mbola sarotra hoa izany Zuela raha amin'izao toe-java-misy izao e! Fa inona anefa ny sarotra e? Dia zava-misy inona? Mbola tsy te hilaza zavatra betsaka aminao aho Zuela a! Fa izao fotsiny tadidio an! N'inon'inona mitranga aminay sy Haja, tiako foana ianao. Dia sanatria ve dia tsy hilamina mihitsy nareo? Fa maninona anefa raha mba mifandefitra ry mama a? Mbola ho hita eo izany ry Zola. Manantena aho e. Manantena fa tsy ataonareo atsirambina ny momba anà. Sy ny zavatra nolazaiko teo. Aleo aloha za hatory e. Reraka indray aza mampiaso kely ty. Eo ary amboariko aloha ny ondanao e. foana ianao. Mba ahafahantsika miara-miasa an, dia aza misalasala mihitsy nareo milaza vaovao izay fantatrareo aty aminà. Tsy afaka miara-miasa amin-dry zay ry Mialy a! Alao to dia tsoriko ohatran'izay ny marina. Eh! Maninona kosa ianao miteny an'izany e? Efa hoe misy ilavana an'ireo polisy ireo foana fa eo koa ianao dia eo imason'olona eo hiteny an'izany, Princia koa izany ka! Inona ary izany? Raha manamako an-dry an, raha i Mialy dia ekeko, manaiky aho miara-miasa tsika. Fa raha ny ankoatr'izay tonga dia miala tsiny aho. Princia hoa aza manao an'izany ianao o! Avelao aloha izy ry Tsanta handinika kely a! Zao an! Ekeko izany tenin-dry izany fa hanampy anareo izany za amin'ny maha mpinamana antsika fa tsy amin'ny maha polisy anah. Zay ny ahy le mialy tiako zay, zay le mialy fantatro hatramin'ny mbola kely fa tsy hoe voagejan'ny fahefana maninona maninona. Tovy. Zay ahay! Aha ianao koa. Tovy ihany izany e. Bonjour. Inspecteur. Hoana ry CRPM. Salama ry sia, salama tsara inona ny vao? Tsisy vaovao avy taty Miray zay? Ao izy ka, ao izy fa ohatran'ny tsy dia salama ange izy zay e, marary mihitsy ary izy ao angamba. Marary? Ie. Zany ve? Andao, andao handroso aleo eto koa ireto Ah, reto ok ahitana zao. ireto. Ok zao. Merci. Aleo tonga dia handroso aho e. Ay. Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka aho Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka mbo fitaka.